Agnarana Ravelison Reno. Ah. Ino zegny raha mba nazonao tamin'ny fampianaragna vôla nirasaiko taminao jiaby hatrizay? Ah, raha nazoko aloha le vôla zegny efa supposé antegna zegny efa tokony hanagna pensée positive fogna am'le vôla. Zany hoe efa tokony magnatin'ny saignintsika hoe manam-bôla zegny atsika fa le zavatra angalagna anazy ino, de ny zavatra ampiasagna anazy ino. Zay zegny tokony agnatin'ny lohantsika amy resaka vôla. Ary magnoloagna développement personnel nazavaiko taminao tary tamin'ny andro araiky igny zany, ino le raha tegna mba tsy miala agnaty saigninao tamin'ny fotoana io? Tsika tary. Le développement personnel? Ya, raha aby nazavaiko taminao. Développement personnel le nataoko eo igny zegny, rehefa misy zavatra atao zegny de ny namagna zegny automatique zegny ny akaikin'ny namagna zegny ny place le résultat eo agnivon'ny namagna zegny misy ny résultat. Zay zegny le raha azoko tamin'izay. De avy eo zegny rehefa misy zavatra raiky atao, le vôla zegny tsy résultat zegny le vôla fa tsy maintsy misy action zegny ataonao aloha zay vao tonga le vôla. Izy ka anao zio zany mba misy motivation tianao atao amin'olo avy aiza anao igny? Tsavarobe? Ya. Ya, ireo zio zany mety lavitry connexion, de iny zegny mba raha azonao ampangy zare magnoloagna le fivoaragna nialanao avy ohatra avy Antsavarobe ndraiky jusque anao tonga amy ville, ino zegny raha mba azonao ampangy zare zegny? Karazagna motivation zegny. Ah, raha azo ambaranjare ambanivolo agny zegny? Ya. Ah, raha azo ambaranjare zao de mila miala am'le fahazarana zay. Le zavatra niaignan-jare zegny mila hatsaraigna. Le pensée-njare zegny mila hatsaraigna fa tsy miantehitra amin'ny zavatra tokana, zavatra routine zegny andavanandro, tsy miantehitra amin'igny. Ohatra zegny ny olo amin'ny faritra akagny zegny miaigna amin'ny zavatra amy resaka lavany fa indraindray lavany io miakatra, midigna, de lasa miteraka fahantragna zegny izy raha amin'ny fotoagnany izy midigna. De tokony tsy mijanona amin'ny resaka lavany zay intsony le olona fa tokony miovaova zegny le miala am'le fahazarana amy resaka lavany fa tokony mihatsara kokoa zegny le pensée-nazy, miova zavatra hafa. Ia. Ary izy ka mpianatra amy ville ndraiky zegny ino raha koragninao? Satria anao efa nahavita efa tambonimbony izy ka amy université zegny, ino zegny koragnanao amina mpianatra ndraiky le mba tsy hagnaraka lalagna nandalovanao loatra zegny safe mety misy fahasarotana zegny le nandalovanao ôhatrôhatra, magnoloagna le fahasarotana nandalovanao zegny. Mpianatra zegny na hoe olo efa nahavita fianaragna amin'ny université amin'ny hevitra anahy manokana satria za efa za tsy hoe nahavita fianaragna fa efa nisy diplôme azo nampiasaigna zaho, de raha nataoko voalohany tamin'izay fotoagna zay nandefa demande amin'ny société mitady asa, zay foagna mba lany vôla isan'andro isan'andro mitady asa mandefa dossier ambadika ambadika kanjo tsy nety voaray, de tamin'ny farany za nanapa-kevitra hoe hampianatra, le asa farany tsy tian'olo tamin'ny fotoagnan'izay, fotoagna zay. Efa niditra tamin'ny fampianarana zaho de zahavako le vokatra tsy de netinety taminah de niafara za amizao nitondra tiktika de raha tiako koragna amizegny ny olona rehefa vita fianarana aminahy manokana de aza miantehitra loatra amina resaka fitadiavagna asa fa le zavatra kely anagnanao de ataovy ny ampitomboanao anazy, ny zavatra kely mbô hainao de ataovy ny agnatsaranao anazy, ohatra zao mahay miompy akoho anao de atsarao ny fiompigna akoho igny, anaovy formation, anaovy. Recherche document de ampiharo le raha. Fa na mandany magnano investissement na de kely aza igny, fa rehefa mitombo le investissement ataonao amin'ny fiompiana akoho, rehefa mihatsara koa ny vokatra, de amin'ny farany anao de tsy miagniry hitady asa intsony, fa lasa le akoho zegny afaka ataonao asa, lasa asa zegny le akoho am'izay fotoagna zay rehefa amin'ny farany. Amin'ny voalohany izy mety mbola petit investissement, fa rehefa mahay mitombo ny vokatra, mahay mihatsara, de lasa asa izy. De tiako koragna amizay zegny, rehefa ho an'ny mpianatra rehefa navita fianarana, de aza mijanona, aza mandany andro andeha handefa dossier. Azo atao ny mandefa dossier fa de fa ampitombo lay traikefa kely anagnanao, fa mety igny no hiantoko ny hoavinao, fa tsy le dossier alefanao ary etsy sy eroa. Igny zegny par hasard be ny tafavoaka aminay. Par hasard. Aminahy manokana zegny. Ya, tsoriko anao nandray anjara amin'ny développement personnel ty ato zegny. Ankasitrahana koa zegny anao nitandregny ao. Magnaraka koa zegny antsika mizara koa testimonial zegny miaraka amin'ny tiers du temps zegny ke izy volagniny igny. Raha ohatra ka anao zegny mbala ta hahazo information bebe kokoa zegny, aza adigno mi-abonner avy eo activer zegny notification nao, misy zegny anao tsy tara igny. Donc zegny ho antsika jiaby zegny agnova mahakasiky ny fomba fisaignana zegny, misy lien hitanao ambany io de jeny script ao zegny, misy namagna zegny izy io, coach afaka mi-coacher antsika koa zegny, Wesley Virginy zay hitanao amin'ny lien ambany io zegny, ke anjaranao fo zegny diasagna ao zegny izy miambigna anao raha ohatra ka mbala tia hiakatra niveau ambonimbony kokoa zegny anao. Mbala niavanao tery ty tany zegny ty, amin'ny magnaraka antsika magnano koragna ndray koa zegny amin'ny namagna, veloma tompoko.